Nasipana voazana ihany koa ary nisokafana sy nitokanana tamin'ny fomba ofisialy io maraina io ny agence centrale en caisse d'épargne de madagascara etsy tsara lalàna raha telo amin'nyroapolo sy telonjato metatra toratra io teo aloha ny abe ny agence centrale ny caisse d'épargne de madagascara etsy tsara lalàna dia lasa avalo amin'nyroapolo sy fitonjato metatra toratra io izany taoriana ny fanamboarana sy ny fanavaozana ny dimy amby roapolo sy dimanjato metatra toradro amin'izany moa dia natokana manokana andraisana mpanjifa izany natao dia mba hanomezana fahafampoatrany ireo olona manana petrabola ao amin'nyity toerana ity ity agence centrale ity tokoa mantsy no manatanteraka ny ampahany betsaka indrindra amin'ny hetsika taon'ny caisse d'épargne eto madagasikara afataro ary fa mpanjifa misy arivo isan'andro no omeny agence fahafampo amin'ny maloha laharana azy amin'ireo masofo manerana ny madagasikara rehefa miresaka ny caisse d'épargne mantsy dia ny ao tsara lalana trany no tsy afaka mbavany maro na dia misy azy ireo masovo hafa ho an'ity orinasa caisse d'épargne de madagascara ty dia ny mpanjifa no manana toerana ambony indrindra amin'ny fomba fijerinay avampanatiny satria ireo araky ny nambarako tamin'ny kabary foina tao teo ireo miantom-pisiny ty orinasa eto an'ity azasy centrale eto tsara lalàna ity dia tiako ny manambara aminareo sy manamany fa olona anarivo isanao tonga mitsidika sy mangataka fanaovana raha eto na io ametrabola na io sidina zay filanya na io angataka servisy zay mifandraika amin'ireo petrabola ireo raha ny antotanisany jerena dia amin'ny akapobeny misy olona manodidina ny dimanjato ka hatramin'ny eninjato isam-bolana no tonga manokatra compte vaovao eto amin'ity agence centrale ity ity toerana nasipanitarana sy fanavaozana etsara lalàna ity izay notokanina tamin'ny fomba ofisialy io maraina io petsakilan'izay dia niderany ezaka nataon'ireo mpitantana sy mpiasa amin'ny caisse d'épargne nytanin'ny taimbola mpanjakana rôby manana orlando izay nisolo tena ny fanjakana folobe nasongadiny tamin'izany ny fisongadina ny fahaiza mitantana matofo mavita izao fanamboarana goavana izao ohatra velona ny fahombiazan'ilay politika vaovao fitantanana napetraky ny taimbola mpanjakana malagasy ny caisse d'épargne de madagascara tsy izy rery any fa izy voasehotsika amin'izao tsotra kely io fanavaozana io dia ny tsy fahafangarona intsony ny fanjakana tsy rehefa izy mandidy sy ny fanjakana tokony petrabola vokatra izany dia noezara ny taimbola mpanjakana ny nametraka malalaka ny fitantanana ny orinasa ho an'ireo teknisianina mahalala sy miasa ary mahay manana fahaizana manokana ao anatiny fanatanterahana ny asa rehetra ato anatin'ny caisse d'épargne miaro mihitsy ny taimbola mpanjakana malagasy ny tsisinny fitikidirany resaka politika intsony na fitsabatsabahan'ny ministera mpiahy amin'ny fitantanana sy ny fampitomboana ny ara-baritra aty anatin'ny caisse d'épargne izao antsika izao mofo dia fafanokafana sady ny fankalazana ny fahadimy amin'ny sivifolo amin'nyzato taonany caisse d'épargne de madagascara akoatra ity lanonana ity dia mbola ho maro ny antsika ho karakaraina mandra-patonga ny telo novambra ifarana ny taom-pankalazana